Asarotam-piaro. Ireto avy no namelona ny tantara, Erwan, Angelo, Rosina, Patricia, Migler, Isidore, Roberto ary John Skatman. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, Skatman John. Zao boka raha nagnano sôviko anao de hitako anao nihelagna tamin'ny lalagna. Za boka matetiky mantorotoro de vanky. Lazala tia anao e, anao tiako tsy ampijaliako. Ataoko zay mahasambotra anao. Tsisy olo mitovy anao, tsisy raha tokony hijalianao. Ary hajaiko amin'ny fonao sy fitiavako anao. Tegna tia anao za. Tsy haiko intsony hivolagna aminao hoe tiako anao. Fa tsy haiko le mot afaka ampiasaiko ankoatran'izay. Hum, mahay mikoragna anao ty e, fa maromaro koragna natsipinao taminazy e. Eh, fahitako anao karaha olo tia lavage cerveau na fô. Non, tsy zegny fô za ka fa mivolagna am fo na mivolagna raha marigna aminao. Anao ma tsisy olo iarahagna ndraiky, tsy manambady? Efa izy boka volagniko aminao matetiky za tsisy olo iarahagna fa za hitanao tegna fa tofoko mikivadivady ty tegna tofoko za satria za hitanao fa managna zanaka araiky edy e, fa navezaveko taminao izy igny. Yeah. De nisarahany papan'ny zanako za, za amizay miasa ary amy madamo ary eo igny. Aleo Ah, velon fa tegna izy zala mbola misy olo misaraka amin'olo magnanjegny. Olo nazahoanao zaza isarahanao. Magnary renjanakan'olo. Ala, magnary renjanaka, malaka renjanakan'olo. Raha mbô i olo zegny agny mbô tsy sérieux. Tsy haiko e fô izy zegny zay nisaraka de za amizay. Nariana anao? Ia, nisaraka. Tsy magneva anao boka zegny olo tovovavy be magnano anao ke ariariagna be fô izy ke zegny boka nagnara vady tanora zegny. Ary za de. Magnamia zara ny hafa, tombe. Tsy tiako edy le hoe hiarakaraka fa kafa anao kafa tia za tiako mba hitondra tragno edy e. Sady zegny lesy de karaha tadiaviko, za fa empaka am sipasipa efa tonga de fitondra tragno. Anao mivôlagna fa manan-janaka araiky, zegny tsy olagna aminah, ataoko karaha zanako nateraka zanakanao zegny. Ah mba tiako za tojo lalahy karaha zegny e. Tegna marigna. Raha ho tanterakanao ndraiky zegny ke. Tsy tanterako zegny fa fanahiko nivôlagna zegny. Eh tsô vava hely fô boka ambony elaky. Ah justement za tsary naregny prénom nao zao magnaragna anao. Ihanta agnaragna anah anao kale. Stefano. Matetiky volaniko aminao def impiry anao zay magnontany za zôva agnaragna anao Ihanta zôva agnaragna anao Ihanta. Eh non baka antegna ty biadigna i ah Ihanta anao zala Ihanta tiako eh tegna sérieux am fona jiaby volaniko aminao zegny key ka haiko naboaka fona namiako anao hitanao nipotraka take. Ary atsika mbola fampizaha jery hely maloha efa za tegna le mitady olo mba ho namako hamelon tegna hikarakara zanako. Anao zala fampizaha jery zegny kay. Tsy haiko de tsy za mivolagna aminao hoe tsao leranao pare ndraiky za tsy pare tsy agny le tiako koragnina fô sao de enao bôka tsy palimpali-draha tsao ty za zegny Za tsy tia ambesambesaky amin'izegny e. Anao dônko misaora biagna maso e na izahazahako karaha tsy sakinao ndraiky. Masisaky. Anao tsy masaky mizahazaha. Ke magnano zegny ke karakory. Pare zegny. Mandalo avy aminah anao, anao ma midoko amizao aketo. Za za raiky fa tragno araiky zay ndraiky zanako. Mamondro. Ya mamondro tragno. Avotsaora tragno sady efa le 29 niany. Amare 30. Avotrao avotsaora tragnonao avake amizay amiako volan'ny fondron'ny tragnon'Andre farany anao tonga de mienitra aminah agny. Izy manao za raiky fa tragno araiky. Za raiky fa za ka nisy olo tao koa ke nandeha nitondra anao Tsy kany. raha haiko lalava izy le. Ba, lala sasany zegny fa tsy lala za. Ke anao ma tsy mamondro tragno? Za ihanta mamondro tragno. Ah. Fô karazan-draha zeste fô zegny amin'ny fondro tragno satria mbola tragnona fianakaviany raha io. Ay. Tragno io zegny maventy quatre chambres tokony ho un million agny vidiny fô nataon'zare 250 mille aminah fô raha mba mifagnajiro rano raha magnano zegny. Ah, pare zegny. Magnano zegny. Ah, Tongava anao marin? Ya, avy za. Sady mikoragna tsara antsika fa antsika kepoka moa andalagna igny. Ya. Agny antsika mikoragna tsara mba faly za koa tanteraka zegny e. Zegny tsisy problème, tongava anao. Ok. Tiro tragno e. Tsara fampahafantarana anao raha jiaby misy akato. Oh, chambre fandriagna. Fandriantsika roboky izay. Ia. Dia misy chambre ambahiny aty ao, igny ao, lalagna mandeha amin'ny douche, douche misy agnatiny, misy izy ivelany akao. Dia lakozina ila koa fa an-tany fa ndraiky lakozina akato fa tsy an-tragno. Fa amin'ny tragno hely ry io. Ah, Ia, ia. mangala rano, misy robinet amin'ny la douche agnatiny ato na amin'ny lakozina io koa misy rano ka. Ato tragno e, tonga soa anao Ianta. Merci Stefano e, zay ty fantragno ma. Ia. Angatagny mbô atagna feky. Ehe. Ka avy aminah edy tsisy raha tokony. Za tokoa ndrô tsy dia mahay mivôlagna tsara be fa fa regniky raha Efa volagnino. izy baka izay. Efa nivôlagna anao zegny ke. Zegny rô fandehany e. De za io hainao mety hagnontany tegna anao fa hoe ah izy ino ma tegna asan'ny olo io sarotro zegny tsy hifankafantatra azonao. Za zegny tsy de misy asa fixe loatra fô resaka business koa de za ndraiky tsy mangalatra e, iny tegna marigny. Anao ke? Ah za miasa, za efa nambarako taminao ka za miasa amin'ny patron ry io volagniko. Miôzatrôzatro madamo koa zegny fa. Ino ndray mampiôzatra? Masiaka anao boka patron zegny fa magnano zegny edy izy. Masiaka? Masiaka. Tara ny tegna voasiaka satria aloka za andeha hiasa igny mbola mizaha olo ambilako zanako za. Ke tsy maintsy miasa boka anao. Ia, tsy Avy maintsy ake anao ka magnano zegny. mbola miasa amin'olo fogna. Mbola miasa amin'olo fô anao tsy maintsy voasiaka fô anao. Ia, saina androko Satria voambotriko amin'izegny. indraindray misy raha tsy mety ataony, ataonao dia tsy maintsy voasiaka anao. Tsy voatery ho marigny lalandava anao miasa amin'olo. Zegny le Marigny mahatonga ndraiky za zegny. mivôlagna aminao andro hafa anao tsy ampiasaigny fô miasa tegna anao fô miasa amin'olo io koa ndrô za mbola tsy endriky nahita olo mandika tafaboaka be amizia. Ok, andeha hiasa za fô fa lera e. Ok, ok. Sao tara fô. Regninao madamo, za io misy raha tiako vo ambaranao e. Ah, mikasika ino zegny? I- Makasika asantsika ty fô. Za tsy raha mahay mikoragna raha hafa ka tsy asantsika ty fô madamo. Ia e. Mampiasa loha za a. Patron-tsika le mpanafotra manasa amintsika zao magnantso za izy sao mila bebe ny lefa farin'ny litry zay. Hmm. Ia. Zay raha mampiasa Dikany loha zegny za tsy ke. ampy zegny ilay aby Ilona efa- manasy igny? Ia, tsy ampy zegny izy. Tegna tsara ampihegna izy igny e. Anao ka mbola mahita akagny gongogna abinao aby agny. Gongna abina ato ndraiky baka saiky mamboly fô zare fô. Anao matetiky tegna mahita lohan'izy tsara zazavanao mafimafy hely fô i vazaha io nagnantso za nandregny igny mbôla mandregny be za io koa mampiavotra za vazaha igny heveriny raha mitovy lera aminjare agny fô lera amintsika aty mbôla mandregny izy afa magnantso izy olo mafô mandraina amin'ny tany misy zare agny ka. Eh zegny mety tsy ho problème satria maro zegny olo ambanivolo agny mety agnafarigny zegny malaky. Ya, Na maro de zay na tsy zegny anie ilay cliente viavy ilay raiky igny e. Azonao viavy araiky ilay mpagnafika Ia, zay za Diogo fa agny igny. azoko onogno zegny. Mila ka izy zao. Mila ka izy. Ia. Ia, izy koa Ke zegny zay raha ataoko misy. asa zegny avake antsovoky zare jiaby le fagnafarigny izy amizegny mbô malakilaky complet zegny jiaby tsy mampanahiragna olo mivanga amintsika fô lasa andeha hizaha olo hafa bôka zare hivanganjare izy koa tsy ampy Marigny zegny. amintsika. Ia. Sady gogna baby amin'ny tanimbola agny ka moa mivolambolagna aminaky fô gazoaly andeha agnanaovagna agnamboaragna sisisisin-draha anga- angadiagna ino atratra marikidrikitry raha i. Zao Avake lany gazoaly. volagny chauffeur igny magnondrigny tsakotsako jiaby avy akagny fa mila tonga aty fa te fa Afa avy te ka olo- afa avy nagnantso za te io olo hivangy tsakotsako aby. Ia, antsofoky izy avake. Manafo. Aza. Mbola tsy aviavy igny jusqu'à amin'izy ke. Tsy hifagnaraka amin'ady raha ataony antagny edy e. Karaha tsy lavitra tany iasanjare ry. Za mamelogno azy, za mahay raha tiako atao. Za mandidy manapaka, za agnaty tragnona. Izy bako mikatsikatseky zegny aho. Ino edy raha mampijokojoko anao miditra ake? Hein? Oh. Olo tsy hovitra andragno koa tsy maintsy mandeha moramora. Ke magnino mandeha moramora? Izy ty fa tsisy be Hijoko za manao sa ino raha tianao volagny raha tianao atao? Za tsy hijoka anao fa olo ka ambila hiditry malôha za. Mbô za tafiditra Avy ake antragno indra vinkesiny na elanao. kabaro. Ya, indra na elanao. Miasa baka za vadiko za ko olo miasa amin'olo e. Miasa Kafa amin'olo zegny. mody eo zare zay vao mody. Aza beky mody tsy endriky mody. Miasa amin'olo zegny tsisy lera. Le lera tianao hodiagna fô. Tsisy lera. Surtout ka misy vahiny akao tsisy lera. Eh, za tsy marary nasa magnanjegny e. Ary magnanjegny fô rô za hitanao isan'andro i e. Volagna zare za mila mody fa za voasekan'ny vadiko a. Ino ma eziko fô alanao anao tsy ary nivolagna tamina alanao edy za Izy koa regninao tsy tiako zegny ake. Alina e. Izy regninao tsy tiako zegny. Osamboko nare mibika zegny anao ty ndraiky tiozatra. Ataova fô ndraiky ataova. Avertissement ameko anao. Za mararin'olo. Ke aza aveboko le raha tsy tianao. Tokony mody amizegny ao anao ho avy ake ka fa hitanao aligny za aleva amy tany iasako akagny. Môry Za tsisy zegny le e. temps nde angalanao agny. Tsy hitanao malalagna malalaka be anao mody aty. Ah refa za miôza ndraiky baka anao. Tsy raha anao reka sana. Ino ma raha nde angalako anao agny. Anjaranao mody izy koa fa lera fodiagna. Raharaha eky la aby lalahy ty ao ty eh. Ataova fô. Anao boka tsy endriky nahay za. Tsy nahazo lalaka amin'ny araiky teo aty eh, fagnaboaka sababon-draha izy zegny. Nagnino sababo? Eh, tsisy raha nagnanjegny te. Za ataonao sababo zegny? Tsisy raha nagnanjegny edy te. Anao te nivolagna sababo. Te, tsisy raha nagnanjegny lahy. Anao ameko tefiko anao fa za atao atao aminahy za sakafo mivolagna aminao eh. Za tsy volagninao fa za mamelogna anao. Tefaka. Ao ataova baka. Ehe. Mbola tsy voa boka anao, anao ka voa biagna araiky anao hainao fô izy. Atsika aty edy fa samy bedy namelon-tegna edy za hitanao fa tefaka zegny edy atao moramora edy e. Hum, akepoka anao mahita izy, ataova fa vangivangинao. Tsy endriky teraka olona andeha nandrebireby za agnatin'ny tragnonà za ndraiky andeha re valivalianao. Ho andry edy za fô reraka. Mandria. Ah Saïd. Ah Saïd e. Oui. Kamy ramose. Ah hitanao e. Ah. Za ke boka mbola voava avy tambanivolo tamin'ny resaky tsakotsako aby ke. Nanakory ta? Nana za mahita Ah, eh, Nanakory ta? pare raha jiaby mikasika zegny fa tsy zegny raha andeha volaniko aminao ke. Ino fô? Lany fagnahy za mahita loto an-tragnontsika ato karaha raha tsisy olo mpamafa, tsisy olo miasa akato nefa i fin mbola isam-bolagna i anta amintsika ato magnady i tragno lakoziny magnano io, tany fandrahoagna maloto be magnano io ke, charbon pipiky mahintigny magnano io tsy mbô hainy mamafy izy. Mahalagna. Ity edy raha mampasiaka za igny e. Hum, anao edy mbozy masesieka fô na de zay na tsy zegny, mahalagna za mifanody tava amy olo zegny. Anao ka tsy vôlagna azy, antsôva izy. Manasambelagna agny eo Eh, antsôva izy e, za ty tsy tsy mahay raha rahanjegny e, za ke misy raha tiako koragnina aminao fa anao ka mbola agnantso azy, za andeha malôha edy e. Izegny edy raha mampahignigny za aminao igny e. Za ke ravoravo fa legna raha indesiko hiditra antragno akaty ok, anao ndraiky asiatsiaka magnanjegny eo, volagna môramôra agny izy, volagna agny, anao boka raha patron-nazy, afaka anao mivolagna azy agny Za amy ka lera tsy tianao tiako volagnina. raha misavoritaka magnano tsisy raha milamy. Ia, ino ma raha andeha volagninao zegny karaha raha mahafalifaly ho'a. Raha mahafaly e, na hamokatra loatra feky manasintsika akagny. Ah oh. Ie. Eh. Za ke ravoravo amizegny koa e. Gogna aby mazoto miasa. Zare ke amity tsy maintsy fifaigna tsy aloaloha fô miasy gogna abintsika akagny itsy io. Ia, milamigny tsara be agny. Ia, za ravoravo amizare koa. Anao ndraiky ravoravo e, tegna faly ndraiky za maregny zegny vadiko fô. Fa nagnino koa? Aza asiagna fô magnanjegny, magnano ko problème fô Eh, e. tsy zegny ndraiky fô. Patron ndeha hivangy iasako lô maro zy nambolintsika igny e. Za So ndraiky zare zare nagnano commande igny ka tsy avy baka atsika olo koa zy maty vola atsika amzy e. Marigny raha volagninao zegny madame fô. Ikaramegna olo mamboly zy, ikaramegna olo mangaly zy mitatitry zy vakagny, carburant lany mitondry zy mandeha aty. Marigny raha volagninao zegny za fô za fa mahisy plan B aminazy io. Raha ohatra ka ke tegna mitsipaka atsika i vazaha io ka tegna mangala maro amzy. Raha ohatra ka ialana atsika, za fa mahita hetsika hafa koa. Ino eky zegny? Atsika baka olo fa manam-bola, ampiasaintsika volantsika. Tanao i Manasy io madame, izy iny mety avadiky confiture e. Avy amin'izay. Mahafaky raha mety avadiky izy, mety avadiky parfum izy io. Mivanga machine tokony mahavita zegny atsika mahavita maro sa mahavita 1000 par jour. Jus naturel koa tsy adigna agnaty zay jiaby zay. Eh, Manokatra zegny la donc boutique, manokatra usine maventy atsika. Izegny Mahay donc raha miroborobo fa- baka volantsika amizay fotoagna. Ya, zegny donc raha fanokatra la boutique, manokagna feky atsika. Ya. Spécial fandafosagna. Produit vita amin'ny manasy fô. Oui, iry Ya. confiture. I jus zegny. Parfum tsy adigna a. Ah. Ia ke. Satria misy olo tia fofoko manasy io ary izy io sasitra. Fa na dia izay na tsy zegny, mandra-pazare hitsipaka, aloha mbola fatokisagna fô apetraka aminjare. Fô raha ny anta volagninao zegny, za tsy mahavita mivolagna zegny madamo e, za fa iso a enao hiasa ty raha trapitrapaigny. Eh, Volagna ambesa fô izy izy. antsôviko izy ankilagny eo manasa boka izy akao. Ia. Zahako lakoziny misavory tany hinanagna edy maloto voalohany zegny raha tegna tsy tiako. Antogna akagny feky baka izy amizegny mazava za azy miekaiky be i fa tsy mety. Antogna akagny izy. Za fa izy madamo edy e. Ianta! Oui madame. Ah, vita masasanao koa sa manankory? Efa napy za tavela. I lamba fotsy aby ny ramose i edy, za fisaka avy mivolagna aminao. Mila atokana ka fa manasy zay efa nivolaniko taminao, natokana anao edy zay tao. Ia, natao. Avake blé tsy mila atao mipako be i fô mila atao helihely fô. Efa haiko raha tianao madame ô. Ao. Za ke andeha mpizahanao, avia aty nao. Avia, antsika andeha an-dakozina atao. Ia, ia. Avy. Zahava tanandrahoanao aby io, i. Mahintigny, pipikina charbon, tsy hainao magnadia izy ke. Magnadia ndraiky za aminazy aty. Eh, tsy madia izy e, mbô hitanao izy ke. Za nandraigny mbola tsy tafinagnano izy ty satria za mbola nisaromboky sasa i amin'ny masoandro i. Anao boka mila mifoha mandraigny, aiza ndraiky anao avakagny, sept heures anao tonga ake. Olo andeha hiasa zegny. Za fa nivolagna taminao laiky tamin'ny voalohany anao hiditra, six heures anao fa tonga eo za, anao akeo sept heures anao avy. Zahava lakozinao maloto. Tany hinanagna zegny tsy tsara malotoloto. Misy mampiditry microbe antragno amintsika ato, lasa zahay azon'aretina amzy. Ya madame ô. Ay anta. Oui madame. Ah anao niany somary taratara hely mody e! Misy vahiny atsika ake. De amboarinao raha jiaby akeo avy mihinagna edy olo, voasasy lasiety jiaby zay vao anao mahazo mody. Voaray madame. Ie magnanjegny raha ake eky e! Mila diodiovigny tsara be fa za edy tsy magnarigny tsy marary mikôtakôtan-draha amy lakozina ake karaha le fataonao igny e! Ah zala makôtaka za e! Manjary zay ndraiky ampianarinao makôta ndraiky antragno ato. Mila dioviny tsara be, tsy raha nagnananao olo niasa take taloha, madio tsara be izy. Anao mila volagniny fô anao miraha jiaby volagniny, tuyau diovy e, avenao taitra. Ya madame. Zegny e. Za mivolagna fô izy koa fa lera fodianao anao za magnamie top anao zay vao anao mahazo mody, tsy raha mandehandeha fô anao fa lera igny anao tsy hita. Aza adigna edy madame fa lavitry tany pitrahako ty e, i andro io mahay aligny hitanao andra ratsy ke. Amiagna frein taxi anao. Ah ya tsy magnino. Asa ka atao tsy ela ry vitagna i ramose agny zay fa mignognogno ity le farany masarotiny izy le za mody tara asa koa reky raha mahazo za ty niany. Atsa, mbola tsy avy viavy e! Mibaribariky ditra amin'igny eh! Ka zegny loha samy ndala agny baka zegny. Hatoky izy niany. Ah, efa nigadry tragno ty. Fohazigny feky izy igny eh. Stefano! Akôfo anao. Ah, Stefano! Akôfo anao niany. Eh. Ohatr'izay anao mody an-tragno? Tragno ty tsy sokatra eh. Eh, zeky tany andehan'drio. Tsy mbô magnontany izy malôha. Ah, Stefano! Stefano! Olo tsy mieritreritra ohatr'izay ao mandeha mody an-tragno viavy be. Lera ataonao mbola akôfanao niany mandrantanako afanao fanao tsy miditra an-tragno aky. Eh eh, tsy sokotry tragno ty eh. Ananko reky za ty niany. Vadiko, za kony tonga eh. Oh oh! Impody am patron agny za zegny hiandry fa aligny or za tsisy vôla andeha hindran-tragno amin'olo feky andriagna eh. Ah Stefano! Stefano! Vadiko! Hum, anao ka fa tsy anao kitritragno ty, andeha za eh, za andeha za tanandriako. Ino? Za Indre andeha agnino? tanandriako. Andeha ho andra kaiza anao? Na anao fa tara mody an-trano ke anao andeha ho andra an-tany hafa ka anao? Kaiza Midira manirina anao. anao sokafa tragno tsy mety sokafinao. Midira anao za. Taiza. Tsy mba magnontany lalahy teo avake mamoboka arô mafy eky raha mahazo za. Ino ka marina nagnontaniako anao ke? Magnontania boka avy taiza za anao avake mamoboko za. Ah za aloha tsy mahay zegny e. Mazava ho azy anao avy amin'olo dianao vadinao agny anao matoa anao matoa anao mody amin'ny firy andro ke dikan'izegny anao avy tamin'ny vadinao tagny anao. Agnano ty fô isan'andro. Ah de avy taiza anao? Za tara anao tsy nomboan'ny patron-nay anao ty fô nisy vahiny zare takô. Tsisy idiriko vahiny an'ny patron-nandre zegny. Kay za boka miasa amin'olo vadiko. Za ty rô tsy marary zegny e. Volagna izy za voeseka ny vady ka tara mody an-tragno oa. Impiry anao volaniko am raha magnano zegny. Arô, andeha zahanigny feky za zegny e, antegna tsy ary nihinagna, ty hihinagna eky za zegny popoko andagniny. Ah tsia, tsy nambilany lalahy ty ihany, eh manafa. Mafy eky raha mahazo za zegny, na ny sotro araiky tsisy akato. Ino ma raha mbola andezahanao any akia? Anao mantsy efa voky tamin'ny vadinao takagny. Za tsy nandeha tamin'olo zegny fa za niasa e, tao Ina tsy eziko sany. zegny? Ina eziko zegny? Ha? Ina eziko zegny hoy za? Na anao fa mieritreritra ino ahaiziko anao avy tamin'ny tampiasagna? Tokony ho hainao fa boka za niala teny ndeha hiasa vadiko tokony nambilanao hanigny fa boka za na za hihinagna na za tsy hihinagna Tsy ve? efa voky manampiainaina anao takagny. Haiko ma raha nandrindrandrindra anao kely ndesin'ny vadinao nihinagna pizza, nihinagna brochette, nihinagna tsy haiko lasopy, tsiridritry. Voky baka anao matoa anao mihenahena io. Anao baka mandiniky raha ilavitry fô ndraiky nefa raha tsy eritreretin-tegna raha eritreretinao. Za ialanao e za hoandry. Ha, za zegny andeha Sofia-ko hely dabanakahy ô fa Ava za e! Apato e! Oui oui, oui oui, azao ma zay? Ah, Danio ty. Danio, ino ma mandraindraigny be ty zalahy? Ah, i machine-tsika raiky io akoho ny vazaha somary karaha miratiraty, karaha ratsiratsy zao tsy haiko. Efa hempoka ingahy za mizi manao fa eh! Izy anke tsy tômôbile voazo tsy ela igny izy anke. Ia, ia raiky vaovao voaingenao faramparany. Ah, manafo ino ma raha andeha ataonao izy ke? Miratiraty zay, ino anao ke? Izy io tiako ndesigna andeha garage io fa karaha tsy dia azoazoko mihitsy raha ataon'izy io tato ho ato fa za. Amboary angaha, amboary angaha, mety zay. Ah ah. Ke angala vola aminazy zegny ny position-nao ke? Ia, tegna zegny Ohatrino? mihitsy vazaha e. Za nataonao 200 mille ariary fo vazaha. 200 mille ariary? Mahavita azy ndraiky zegny Danio. Anka mahita izy vazaha edy eh. Antsova fô za raha ohatra ka tsy mahavita azy zegny fô za angaha avy commence empaka angaha za mi. Tsy azoko feky koa ny tomobil ty fa Izy io nefa izy lahy. io nafariny tandafy izy io fô tsy azoko mihitsy e. Za malôha somary mba gagagaga za amin'ny tomobil karaha mbala tsy ampy firy mois naza- nazahoan'ny vazaha io. Mbola vao double ve izy nazahoako izy take. Fa anao ndraiky vazaha courage fo f'izy ndraiky ataontsika amin'ilay fagnanaovagna azy tsara beky. Ah, Za ataova mahita le. olo tegna spécialiste magnamboatra raha io vazaha. Zegny tegna tiako mbô tsy hipodipodiana an'izy matetiky maratra eky fô za mila izy vita anao am 200 mille ariary zegny izy tsary tsy vita anao amizegny izy magna magnantsô vazaha anao avake tiako izy mbô vita eky ngiahy e. Ok vazaha Marina koa zegny e. Ia ia. Ataova Matoky tsara anao. Dano e, io vola. Io. Ok. Ohatrino zegny? 200 mille ariary fô. 200 mille ariary io. Go, pare. Ya, ya. Compter tsara be ka fa men'olo vola go agnaby, compter eky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya, complet izy ty ndrô vazaha. Complet, mahery izy kô. Anao boko tsy maintsy homan-kanigna anao. Akory anao, mahery izy kô. Edy raha tiavako vazaha. Ya, nampiako hely 30 mille ariary izy io amizay agnanaovako hoe mbô afaka mihodikodigny tsara be miambigny izy ary. Zahavanao tsara be raha ataony gogna be amizay tsy voanjary pièce izy ingahy e. Matokisa anao paty e, Ao. raha i tegna Ya. kapoaka anah mihitsy magnaramaso zay vazaha. Ya ya, miasa tsara ingahy, miasa Ok. tsara. Ok. Merci vazaha. Ok Danio. Igny raha tokisako vazaha edy eh, za tsy hialanao vazaha. Ha. Mahakarakara izy. Anao kofa mandeha magnano raha aminazy anao tsy maintsy afa-po fô. Zegny malôha raha hitako tegna mavera za miasa amin'ny vazaha io. Anao tsy maintsy motivé edy anao izy koa fa mandeha magnano raha aminazy. Ah madame ô! Ah Carole! Oh! Ah tsy azakeko hum mahina iny eh! Nanankory? Misy ino? Azonao onogno tomobile nivangiantsika farany ty? Nagnino ka? Efa natreky ny chauffeur igny ka! Eh chauffeur ingahy raiky mifoboka mitondra izy igny no olo atokisako aminjy eh! Azovy Danô! I Danio! Ah fa tsy hainao, agny ary ny mpiasantsika koa tsy hainao, anao raha masiaka fo asanao aminjare. Bon, ingahy zegny namelogno izy tadevana take igny. Ny raty raty mandika tsy velogno eh Isakindrany izy velogno tsisy raha manjary Ke nandeha nagnamboatra izy agny izy ke nameziko 200 mille ariary zay izy ka tonga ke izy efa nameko vola izy eh Avake izy nameziko 30 mille ariary zay goûter nazy indesy Ino? nagnamboatra 30 mille ariary indesy nandeha nagnamboatra izy agny. I 30 mille ariary zegny ke goûter nazy fô. Ie, mila homagna boka olo. Marigny, mila homagna olo fô. Zegny baka ataonao mandanindany vola antragno ato. 5000 efa mavita sakafo zegny. Na izegny 2000 tokony efa pare. Izegny tsy pare. Mila motivegny baka mpiasa zegny. Ave ingahy igny anie olo serieux, tegna serieux ato anie Oui Damio igny e. serieux boka izy fô antegna mbô mila mandiniky manankôry zegny fagnodignam-bola ke fa tsy raha vola jiaby aboakaboakanao Amiamiagna olo fahatany. Ah, zegny foka aminazy zegny madama. Ave kay gongogong aby aby sanana mbola mivary lavo am toaka aby gongonao aby akao za tsy mahafoy zegny amizay fa i Danio gong serieux tsary tara igny ary modaligny igny miala amitsika akato. Zegny edy raha tsy tiako am raha ataonao igny Saïd e! Ha. Vola amezamezanao olo am raha tsisy dikany akagny. Hieritreretra 30 mille ariary zegny ke fois cinq zegny ke efa marindriny ma mavoefa karamanazy fin du mois. Anao tsy mba mandiniky. Izegny baka madamo mba motivation ho anazy sady mpiasa ka sirisirigna be karaha ninao zegny ao mangalatra zare ivake izy ke mahazo zegny izy salama izy. Problème andro hafa anao magniry karaha izy igny anao ka tsisy vola amezanao zare magnanjegny ataonjare tsy tomombagna raha ataonjare. Zegny problème-ny e! Ala anao miasa agny baka zay reka fo magnanjegny tsy hagnano baka izy zegny. Hisy olo mpiasa isan'andro? Ah, tsy raha magnino misy olo hiasa Zegny raha atao fiainagna sarotro kay vola tsy amiamiagna olo magnanjegny fô. Ave Danio atokisiko za. Izy ine zao e. Za fô namezan-jagnahary mitantigny vola ty fo vola ty ntsika jiaby. Zegny baka izy fô na izegny k'efa mahavita bazary niany vola naboakanao ke zegny. Ie, zay anao raha mahasiaka fô. Za olo ndeha volan-draha ela aminao fa zegny nafarany tamizegny. Hum. Za ndeha malôha e. Ha, klaxonner-ko hely edy vazaha e. Vazaha e! Ah, Danio, za zala falifaly eky raha fa milamigny moteur zegny. Ha, fa hainao boka za vazaha. Raha jiaby tô tsisy problème eky vazaha eky e! Hitanao manasy jiaby fa feno agnatin'ny dabantsika io. Dany ô! Ah Dany ô! Oui madame! Malaky edy anao, malaky aty nao. Ah fa siaka kay madame Carole zegny zao niany ah tsia! Malaky aty edy anao. Oui, oui madame. Nanakôry, vamboatra am karaha naratra zegny boky tomobile araiky azo farany igny, za ko nilany fagnaha. Naratra izy tao madame fa efa vita izao fa normal. Vamboatra tsara be. Tsisy problème izy tao. Ary vola 150 namezany. Ia, i vola zegny madame mbola misy tavela aminakahy aty oe i 150 mille igny de 50 mille fo laniko tamizigny fa 20 mille ariary aminakahy. 50 mille zegny sakafonao fô? Ia Be madame za zegny. misy raha nifehegna baka tagny na efa I taxi 100 mille za. teo aty amy aty. Ah tsy izy kony namezany Ia, i aminahy vazaha anao izahay. mikoragny zegny fô be loatra aminao izy zegny. Ah tsy antrika naleny madamo i vola namiany vazaha Atera izahay. malakilaky tsakotsakon'olo akao hô ifandray tsara tsy mba mahay mavitribitrika amin'asa. Aterigny malakilaky a magasin ao mbola misy tsakotsako maromaro fa ilainy patron igny te izy efa nagnantso za te milzy malaky. Ya ya ok madame eh ndeha atao zegny. Za edy tsy tiako olo dadidadamin-draha fô zegny ke raha meka e. Oui voirais madame. Aza. Aza mbola antsovinao e. I madamo izy antsoviky. Ah, tsy mbô madame Nandria magnantso anao fô mbola anao ndraiky magnantso madame Nandria. Ah, za mivolagna hoe taratara za niany zegny fô. Taratara nagnino manao? Mbola ho aiza zegny anao avake? Za tsy handeha fô za mbola mandiniky popoko nataonao zalahy aligny. Kay nagnino? Ampiagna. Marary boka igny naha. Ampiagna. Na zara fa mivolagna marary zegny eky mbola ampiagna manankoroka. Ao, taova. Mety téléphone ty. Ame ty téléphone ty e. Ehe lahy azovy e k'olo agnantso za ndraiky olo antsoviko avake. Ty fo raha ilainao, roko faty agny izy ty. Ehe lahy, za tsy ary nahita lala magnanty e. Natafo. Ah! Mantaka ny roanao téléphone-naha. Ya. Io fo raha malefaka anao io. Malefaka za mananko, ary avy tamin'ity fa boka nifandraisantsika. Tsy haiko a. Allez, volagna aminazy ake. Ah, ny roanao za ô a. Ehe, tsy haiko eky raha volagniko aminao lalahy io e. Hitanao, mbola tsy endriky nahita anao kony za fa nisy téléphone edy e. Ka ataoko akory hiaigny tsisy téléphone. De merde anao. Ary izy ka magnanjay mka maintininao. Anao omeko tefika anao o. Ino? Za moly vola aminao. Anao kony midoka an-tragnonay. Azo atao atao aminazy zegny e. Anao kony olo nangala za avy tagny e. Ataoko ino manao? Zegny. Manomboka niany anao tsy mahazo mitondra téléphone. Anao tsy mahazo mimody tara. Avake za ka mivoalagna zava fa anao meko tafamaso anao e. Zovy olo mahavariagna anao ko. Tsy ngia nandalo igny ô. Eh, za mitandregny raha volagninao fô za e. Fa iza zegny edy e. Mandehana anao ka andeha amy tany andehananao amin'ny asasanao zegny ake. Andeha hiasa Asa baka karaha za. mahery tsisy dikany avagny mangengegny. Fô izy ndraiky toky vlomantsika ke. Vlomanao a. Za tsy Ke miverina amy anao tsy ary karamana. nihinagna vôlanaha. Nihinagna fô hely. Zegny. Efa nihinagna edy boka anao zegny or izy ty agnanaovantsika Anao velon-tegnantsika mandehana ke. fô anao bianca ake anao niany e. Eh manafo andeha edy za fô ka voa nagnano lahaly igny fa tinahy karaha niriaviko e. Ah zalahy e, i andro io fa mifira efa huit heures et demi i Anta mbola tsy avy e. Iza amizay gn'antsovigny messagerie. Za zegny efa commence lany fagnahy e. Ah tsia, i andro io fa neuf heures moins. Niany doko mbô matin'ny madamo eky madamo masiaka mira fanenitra aminjegny tsy hay na aby ino problème tegna ty. Izy zay efa mira hitako aby efa mirehitra aby izy zay. Ianta, ohatr'izay anao tonga? Bonjour madame. Taiza loatra anao? Za ke magnantso anao messagerie. Za koa nefa tsy haiko ino dikan'ny téléphone-nao ia. Za magnantso message, anao tara. Ino loatra tany? Téléphone-na ke baka naratra. Avy eo zalahy nisy problème ke taratara hely fa izy ke fa pare. Afa volanky izy koa ke misy problème mivolagna, magnantso. Téléphone-nao naratra zegny tokony mba nihazakazaka anao tonga alohaloha tonga aty mivolagna problème-nao agny malôha. Lahaly boka namparatry zegny ke tokony manankory fa Ke andro alina lahaly izy zegny. naratra anao tokony nifona izy nkizigna anao nandeha taty téléphone-na koa maratra tsao anao magnantso za madamo e za misy problème e mivolagna magnanjegny olo ka misy olagna Ah. anao jeby agny fô izy Ya, raha madame. mampahignigny za aminandre igny. Ya madame. Isan'andro mivolagna zare fô amy raha magnanjegny. Magnapody magnanindro hafa ianta anao lako miasa e, za miala tsigna aminao. Sarotro volagniny loatra anao. Ya madame, za fa tsy hagnano tsy hagnano karaha igny eky. Ao, za edy efa sakavy mivolagna e. Ah zala, izy karaha mbô hainy madame problème-nazy zegny ao izy tsy nagnano zegny fô tsy hainy problème-nazy fô za ndraiky tsy afaka andeha hivolagna zegny aminazy fô raha jiaby misy farany mbola ho hitany fô ny marigny. Za havaka iaraiky io. Lotona tomobily mira hino igny. Adany io. Oui madame. Manakory mba avia ty hely edy anao. Ah fa siaka kay madame zegny zao ny any romotra. Ah zalahy, tomobily jiaby karaha mbola fotripotriaka teo sintry manasy mbola tsy tonga raha aloha saizy sintry olo amin'ny tany teo. Adany eo e! Eza mingahy mana? Adany eo! I Danio anao zegny afa tsy ake. Ha! Raha nagnino? Lasa agny tsy navita nasy tomobily zegny nampiala izy niasa, loso agny. Oh, man, raha fataony isan'andro akaiky tsy ho vitany ndraiky any Za kony lany fagnahy e, tomobily maloto mila sasagna aho tana. Eh, fa andeha ambanivolo zao zao, mbola antegna ka valivalian-jare, mira hino igny. Ke nambelanao fô izy Antegna nandeha? olo magnefa zare isam-bolagna valivalian-jare mira hino. Mindoka fa hiala ho za. Nambelanao fô? Izy andeha ke za sakagna izy. Izy amy programme anazy. Anao ke mbola masaky mivolagna fô ahita olo mitovy danio igny anao amin'ny asa aty. Olo miasa maro. Fô tsy mahavita an'ilay vitany baka. Mitady mahita fô. Aha. Ingiagny tsy misy antsovoky ndraiky fô tandrignesiko raha volagny izy ka mbola vognogno hiasa izy tsy misy ampidiko indray mandeha fô siaka anao madame moramora no hoe. Za mivolagna aminazy tsotra raha nivolaniko taminazy teo fa izy zegny mila hamalivaly za fô mila raha volagniny ekeko izy zao za olo mampiasa izy ka izy ndraiky andeha hibeko za amin'asa anah zay boka tsy marigna aminah za sarotiny amy raha anaha vola anah niala tamzy. Ie. Magneky za amizegny fa anao saka avy volagniko lasite aminao zegny e. Izy tsy maintsy mbola himpody. Tsy haiko e. Aminah olo ka mamalivaly za zegny dikan'zegny magnambanimbany za. Asa, tsy mbô hianta ndreky reo bonheur be mô ty. Maty anao niany. Atsia, midôke malôha anao, tsendriky mahazo mitsofotra an-tragno. Ohatrizay anao fandravogna. Anao tsy manjary marigna anao. Matoa anao ohatrizay anao tonga an-tragno, tsy mandeha miasa anao fa mandeha miainaina an-tany hafa anao hoe manambady anao iakagny. Misy olo iarahanao agny. Za ty mbô nangataka demi journée tam patron Mba ty zako edy raha amin'ny zako edy fi amin'ny ambozognao. Oh, maro kisoso karaha menamena boka. Za ty nangataka demi journée tam patron-nay takao e, ke Satria nahazo nagnino? lala. Eh za raha fa reraka feky za kony tsy asitriko fa ampiasagna agna. Siaka azoko. Avy antragno aty. Ehe, mangina. Tsy marigny zegny. Azovy olagna ame demi journée. Na izy mpampiasa anao plein temps fotoagna jiaby ke andeha amiany demi journée nao. Zegny tsy marigny. Eish. Ataoko akory Eh, ke hero. raha lalahy ty e. Nao tsisy raha avy anao tsy manjary marigna anao. Eh. Ambesa ake fogna anao za miala ake. Za misy raha alaiko akato malaky fogna. Tsy haiko raha volaniko amin'ny lalahy ty e. Igny entigna. Ah. Alaivo entigna anao jiaby. Igny ny raha nahazo entigna jiaby Misy mbola an-tany. misy akatao zay. Ah. Ino tavela mbola tsy ake hitanao? Za ma Sakandambanao vitanao fa za mbola tsy indrika andeha za tsy tia. Ehe. Anao tsy te andeha fa za tsy tandre. Mangoalitra devanao ka Ehe. za ro azafady fa za Anao azy tsy mangoalitra ake fa pisarika. mikitifika anao niany faraoka anao e. Ary izy ka magnanjegny anao ka fa hetsika za anao fa mandehana fa za hidoko akato. Olo. Anao rô lefaka. Tragnotragnonà ke za ndraiky toroavanao. Ia, anao nanao hetsika ko za mbola tsy hetsika aloha za hidoko akato anao hetsika anao fa mandeha. Anao kindy jaloko nanao ravady zay. Anao fa magnano jaloko mbola anao ka andeha anao ravadinao ndraiky. Aleva entigna anao. Ino ma tavela e? Sao mbola misy tavela. Mindao anao mitsofotra an-tragno koa malaka le tavela. Eh, za ty rô tsy andeha. Mindao anao mitsofotra an-tragno koa malaka le tavela fô anao Ia. niany mahazo aminahy. Za ka fitsofotra an-tragno diako mandry ambony fandriagna aky. Mandeha anakoboka anao niany. Ke andeha aiza fô za? Tragno nifondroaka fa navotsiko. Tsy mahinakinika anao amizay za ilo zanako io aky. Za ty rô tsy mahinakinika amizegny e, ndesa mibaba anagny fa izy olo nagnamboaka izy io nagnamboatra izy io fa tsy za. Zegny edy ndraiky koragnina aminao edy e. Ke izany ko boka Anao tsy zay miboano fa e. Eh, Anao za zay rô tsy mitsofotra andeha. aty e. Za tsy andeha zay ataonao Miboano ataovy. e. Za tsy andeha fa za tsy Anao mahavelon-tegna viavy tsy ka tsy manjary ty io, ankilanao. anao niany ambiako tefaka anao. Paiza. Miboaha anao. Za tsy boaka. Tsy boaka anao? Za tsy andeha. Tsy andeha anao? Tsy andeha anao? Za tsy andeha. Araiky e, tsy andeha anao? Za tsy andeha na vonoinao akato za tsy Aroa e, andeha. tsy andeha. Za tsy andeha. Anao tsy andeha anao? Miboaha anao. Miboaha anao e. Za tsy andeha zegny. Anao ny nataoko sarikamboa maty e. Na atao sarikamboa maty za tsy handeha. Raha anao raha mbola tiako. Hitondra tragno ka le. Ino tsy mizaha lala hafa agny? Ke za boka tsy mahita. Lala maro be mitanagna aty. Manjinga lala izy ka fa hitanao tsisy manjinga anao. Ke ataoko akory anjinga zare? Anao tiako ho aminazy. Agnamboara lala avy eky boka za. Ataoko ino agnamboatra lala aminao? Je t'aime ho aminazy. Anao mandiana agny anao e, efa kely za. Viavy be fatiary tsy mba mandiniky diky. Tara mody an-tragno. Aleo mandeha magnaraka mamanao agny. Zanakanao indesa e. Tsy andeha anao. Tsy andeha anao. Aleo za andefa entagna anah mbola ambelako ake fa mbola tsy haiko tany mbola Le tondranao indesa. Tsisy raha tondroko baka ake. Atsia, i elitro ake tsy tondranao valise io. Ambila ake fô zay fa za andeha Za malôha. tsy miantoko ny vera e. Tsy magnino aby. Za sakafo mivolagna aminao. Tsy magnino zay fa aleo fô za andeha Ambesa zia malôha. aboakiko agnarabe ake fa tsy atao agnaty lakoro akato. Eh, Izy le ka vera ataonao ake za feky. responsable zia. Le ataonao feky mety aminao tsy magnino aby zegny. Aza tsy ndraiky anta. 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 Nagnino manao? Za tsy nagnino. Eh eh, tsy marigny zegny. Nagnino fô anao matoa anao mitomany karaha io? Nagnino manao ty e? Za tsy popopopoin'ny vadiko takao nefa raha tsy nataoko de raha mipopopoiny za ke iha. Ah zalahy, ino ndraiky raha nataonao zegny? Tsisy raha nataoko za fa tsy ndraiky tsy indroa za vao popoko magnano ty e. Eh eh, tsy maintsy misy antony fô navoazina Tegna navoazina tsy anao haiko zegny. fa raha fô donc dila loatra mipony za tsy haiko feky. Ah zalahy, ke saky ningahy igny e. Ah, tsy mangina boka anao. Za avy baka entagna na jiaby natao ry nantany reo ake. Tanaty nataoko izy tsy haiko feky. Eh, ampandrosoka an-tragno anao. Andesintsika entagna anao zegny ampiditra aminahy. Mampalahelo zara nahazo anao ty. Tiako tantarainao aminahy tsara be. Za tsy mba tantara jiaby zegny fa ferky zay feky tantaraigna aminao. Ke sûr ndraiky anao tegna tsy nataonao marigny raha nampoana anao izy. Za tsy ary nagnano, za ty tsary nisegny zegny letry niarahanay. Ah, zay. Alohanao midira an-tragno aty feky e. Ya. Eh Bernard, ataonao ino mientigny viavy? Ha. Hein? Anao mihitsy ny olo tegna tsy nanjary. Ino raha nampoana viavy? Ha? Zahava boka izy kely. Ataonao ino ientigny viavy? Ampidika an-tragnonaha. Vadinao ma zay? Narianao. Anao zay olo singenjy isan'andro tsy zay? Hein? Ehe. Oh, karaha mazava Stefano e. Eh, rô. Matoa anao Eh, eh. nalakantoko andeha ampiditra entiko akao dikan'izay miambigny izy toroaviko fô andeha ampiditra anao an-tragno. Anao zegny mandeha ma Raha narianao andeha ampidika an-tragno. Anao zegny mandeha misengy amizay. Eh, eh, tsy za olo isingeny fô za olo mahinakinaka azy tsy hitanao. Eh, rô. Zava igny jiaby menamena magnanike. Na za Matoa ke anao basila, malaka za izy ke anao aminao. dikan'izay anao anao no olo tsy manjary. Andre koa voisin'olo andre malaka vadin'olo gogna aby. Ino ma raha angalako vadinao? Izy Raha ke. vadinao tsy voakarakaranao ake izy aleky. Izy ke mbola ino karaha andeha volagninao ke? Eh, izy mihitsy boka nivolagna Yeah. taminahy fa nipoponao zegny izy. Aleva. Zava igny nazy jiaby manao. Aleva hitanao izy lagniny zay. Aleva boka hitavanao azy. Aleva entignanao anta. Aleva. Hitanao izy. Iroko mboe ny tragnonao io. Eh, boka tsika mahita zegny magnano tany ty tsisy fanjakana. Ameko 24 heures fonao iroko tragnonao io. Eh, aka tragnonah ka fa meka fa misy raha hely mabila agnaty tragnonah fa tonga dia anao sambory. Zegny tsy ahoako zegny. Ha, za ma mijery zegny. Iroko Eh, mboe za nanao viavy mboe tsara nandeha be. roa akao. Eh, za tsy mijery zegny ka fa misy raha mahazo zay ao fa tonga dia fanao. Eh, za viavy tsara be karaha ty, za hava mangamangina igny jiaby magnano igny io. Ah, tsa! Raha nagnino loatra. Takitra eky boka io. Ah, misaotra Bernard e, ka tsy anao zany tegna sahiragna tanim-boakiko ny tsy haiko e. Tegna tsy haiko tsy haiko. Merci aminao nampanosa an-tragno feky fa za i andeha ela amin'ny patrona agny malôha e. Eh, izy tsisy fisaoragna anta fa hitanao atsika ake zegny atsika olo fankarikitry ka fa misy raha mahavoa araiky de sarotro amin'ny araiky zegny ny tsy hagnampy karaha zegny zegny nahitavoko anao io. Za nahitanao nalahelo de sarotro aminahy zegny tsy hagnampy anao satria atsika ty olo fankarikitry. Araka zay fahitavantsika ake zegny atsika olo voisin na fankarikitry karaha zegny de za edy tompon'andraikitry voalohany raha ohatra izy ka ke misy raha mandalo ake de satria manko amintsika aketo tsy de andalovan'olo firy loatra. Avy eo amizay ka aza mihafahafa anao an-tragno ato e, magnanaova anao mirigna an-tragno amin'andre agny fô. Za ty olo tsy miôzatra tsy karaha zalahy le vadinao igny. Ya, marigny zegny fô za ndraiky edy mbola miangavy mbola ambelako ake fô entagna anah ary mbola aminao ato fô za midôko mandra-pahitako tragno fô za mbô andeha hitantara problème-na ela amy patron-na agny fa mafy raha mahazo za zegny e. Ya e, pare fô zegny. Izy efa nambarako anao tegny aza misalasala, fais comme chez toi hozy ny vazaha. Tegna tiako patron Saïd tako akato fa tsy madame. Madamo oza karaha olo mbola sarotiny ndraha fô alah efa nentra aloha izy afara. Gatako amin-jagnahary za mbô mivavaka mbô i patron Saïd mitako akato. Karaha tsy hitako ndraiky madame Carole. Karaha i patron fô ndraiky abrôry eo i patron Saïd. Araraotiko madame Carole mbola tsy akia za hitsofotra ato. Oui oui, karibu. Bonjour patron. Ah, bonjour Anta. Karakory? Ah, tsara fo. Anao ty tsy mba fa avy nitomagny eky tsia? Nagnino manao ty? Efa zegny edy radio ke i patron e za hitanao i angataka vonjy aminao fô tegna sahiragna za hitanao i e mijaly feky za zegny. Tantaray aminah boka ino problème-nao ahaizako hagnampy anao. Hitanao e, za ty boka nitondra tragno hatrizay. De hitanao ndray boka za ke tsy mampiasa téléphone. Niroa ny ramose-na téléphone-na noho ny farana azy dila loatra za mody avy aty isak afa aligny loatra za mody igny tsy tiany. Popona aminjay za téléphone jiaby niroany entagna jiaby antany magnanjegny fa raha ihinko andavanandro. Ah zala. Fa za tsy masaky mitantara zy aminandre. Fô indraiky ty mbô fa nafy loatra aminaky na zalahaly fa tantragnon'olo nandry. Za boka nangataka demi journée tamy madamo. Nagneky izy. Ke za nody igny mbô hoe angala repos avy antragno. Tsy nety taminazy fa nataony fa magnan'io zegny fa zegny fataoko mody isan'andro fa za mandeha misengy. Nalana igny tamy popoko fa tsy naty e. Tsy ondrika anao ndre mivambovambogno. Egny entagna jiaby nataony antany olo nampiditra antragno. Na olo nampiditra antragno mbola nagnadariany. Ke anao ke zegny efa antragnon'olo hafa zegny anao, vadinao olo izy sa? Tsy vadiko fa olo mifanolo-bodirindrigny fô. Ah, ke ino zegny vonjy, za ndraiky efa tagnampy anao be ndraiky za amizay ke fa ino tegna tianao aviagna malôha tandrignesiko? Voalohany malôha mikasiky tragno, zegny raha tsisy aminahy. Tragno? Ia, tragno avake tsy asitriko anao fa mbô hitanao karaha manankato. Eky tsy avivy razaka e, mbô mangataka hely tosika hely avy aminao zaha, mbô agnampianao za hely fa zegny edy aza ataonao regniny madame. Ah, donc za foko mahay mi-regler raha jiaby zegny fô fangatagnanao zegny ataontsika magnanjegny ao izy anta. Anao mizahava tragno afondro. Tragno fondroagna? Ya. Firy chambre? Atao fa bebe lasite fô zegny edy malôha izy. Entagna anany tsy be aky bany hely. Atao fa bebe fô tragno zahavanao agny za miantoko azy. Avake enao mizahava téléphone mbô afahanao enao boka connexion raha malaza va izy io. Mbô mizahava téléphone ahavitanao connexion zegny izy ka fa hitanao izy igny. Na andesinao aminahy aty facture anazy payeko na volagninao fa labotiky misy azy vangaiko aminao. Ah anao zegny agny manakory fagnifakozegna avy ake. Za magnefa izy oza. Ia ko le fagnifakoizy aminao aminjay boka manankory. Tsy mila ifenao aminahy fa hitanao i tragno zegny ka fa hitanao tsika ne mbola hikoragna tsara be e. Fa raha volagniko fa tanteraha malôha mizahava tragno anao ataovy maventiventy oza e. Ke anao ke ma manakory mbola te hiasa aminay ato sa manakory? Za kony patron tsy azo sitriko fa za efa tia jano fô akora atao fô idokoako akato ia satria efa tsy tantiko loatra raha mahazo za aminy madamo. Anao mialà. I madamo raha manitihy. Anao mijanona hitako raha mahazo anao akeo za kony za tsy koragna raha maro aminao za raha volaniko zegny fô tantiraha. Mizahava tragno bebe nao afindra agny entigna anao anao ndraiky fa tsy soliaragna. Za tsy soliaragna ary za akaiky ny patron narary zato tsisy aminah ake na raha ndeha hinaniko hanigny matsagna agny tsisy. Zegny tsy problème anta eo vola otrino le anao anao amezoko cent mille ariary malôha e. Ah mahampy Mahampy anao zegny niany fôkony zegny sa fe za mbola ndeha hikoragna aminao ataova hitanao niany tragno zegny afahanao an fa hainao boka Ya anao avake mbô fa mandry milamigna anao amy tragno raha beka eo cent mille ariary malôha. Merci d'avance patron eh, misaotra betsaka anao eh amin'ny fagnampiagna. Ya, zay. Ya. Azafady kony madame za io misy raha koragnina aminao. Miambigny ela koa anao malôha fa za mbola misy raha atao e. Eh manafo a, magnano tsay fô ka fikoragna madamo tsary tsy mampijaly olo magnano io fa asa ankin'ino izy. Anao koa fa misy raha tiako koragnana aminazy izy fa magnano mbesa hely fa mbola misy raha atao za. Mbesa hely, zahay mbola mekimeky. Ah, eh, amin'ny firy kafoka ke tao anday igny vola 500 mille ty. Ay Anta. Oui madame. Ah, ino koragnanao aminahy e? Zao vao za malalaka. Ah. Anao malakilaky edy fa za ke io misy mission hely e. Ya, zay ndraiky tsy dia lava loatra zegny madame fô raha juste hoe hagnano fisaoragna ndraiky rasavôlagna fô misaotra tamin'ny fandraisagna hatrizay fô za io madame rô hijanogno ela e ka manimanigny ndraiky za mbola mipody izy ka iresinao fô za io angata-dalagna e. Hijanogno hely manao sa hiala hiasa? Hiala feky zegny donc mafe azy e, hiala za. Zegny edy raha tsy tiako edy e, ôlo zegny ka hiala hiasa mba mampiomagna, mba ahaizako mitady ôlo hafa, tokony mba fa nivôlagna anao telo vôlagna na roa vôlagna tsy hialanao anao fa nampilaza taminah hoe za i hiala amizao e, mba ahaizako mizaha ôlo asoloko anao ato. Ala, ke manakory mo zegny ke madamo, mety sa tsy mety malôha? Tsy mety raha ataonao zegny. Eh ary izy ry madame na mety na tsy mety za ty vo oda. Bon, mandehana feky anao ka fandeha. Ity volanao tamin'ny volagna igny. Za tsy ahavitana mitamby olo ka fa tsy nahavita amina asana. Eish. Ah, misaotra betsaka madamo e, andro afaka. Aiza loatra ma olo agnatin'ny tragno ty ao lakoro jiaby magnano ty ao tsisy raha manjary jardin ao fleur jiaby tsisy raha pare tomobily maloto midebadebaka tsisy ny asako dongogna aby aby e madame ô ah Carole Ka tsy io volana ka. Raha tsisy olo feky doko am tany ty ô eh. Ah Carole eh. Oh. Ah, aiza loatra. Mavia hely edy azafady rô. Ah, nanankory? Aiza loatra moa olo agnatin'ny lakorontsika ty ato Ehe, karaha fa tsika anao roa mbô fô ato. e, anao mbô e tokony mahita tany misy jare. I Anta avy teo hiala hiasa zegny izy. Eh, za za tsy avy tanambitamby izy, izy koa fa hiala izy, bon. Miala izy fa maro olo mitady asa ake. Avy aminao fô matonga i Rahab zegny akey fihozatigna tsy fihozatigna dilany dilany tsy haiko ino igny. Ataoko akory tsy ho sarotigna am raha na. Tsy mbô mahay calcalme bôka olo zegny mbô mitsinjo ny le Hitsinjo ino? Hitsinjo tombotsoan'olo sanany fa tsy hitsinjo raha. hitsinjo fiaignan'olo agny za fa tsy tsinjo ninah. Izy kiky anao ke aiza olo andeha ampiasainao za Za mahita fô. manasy jiaby loha agny tsy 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 Maro olo matra mizaha mivilina. asa ke. Tsy mahavita ny vitan-jareo boko matoa tsika ke tsisy olo. Mahavita fô izy koa Eh, tsisy matoa olo olo miasa araiky amintsika. andeha hiasa zegny mahavita hiasa. Zegny edy Laro e. tsy vitako raha magnanty e. Hijanogno za amintsika roa ty tsy ho ela. Eh, anao fa eky e. Izy koa fa tsy tianao ny fiaragnantsika letry zay. Tsy tianao ny raha nataoko anao. Mahazo miala anao. Zegny ataon'ny vavanao zegny. Za manambitamby anao. Ha. Oh. Mazava zegny. Tsy endriky teraka lalà andeha tambitambeziko. Mazava zegny e. Azala, mba ela madamo igny e. Ah, zao fa 17h45 nefa rendez-vous 18h. Mbola tsy miboaka viavy magnamboatra zala. Ah, ela e. Aleo klaxonnegna ela e. Ah, manafo. Oui, vadiko avy za. Malakilaky fô ela loatra. Ia, fa Tara tsy- ela tavela. Tara tsika niany chérie. Za fa avy. Ala, tsy mba tomobilin'i Saïd ndraiky ry ao. Karaha i Hanitra ndraiky midriky. Hum. Dia zahavako edy. Ah, anao karaha dila ela ataoko tsy ah. Za ko mbola nagnamboatra nagnano izay metimety. Ah, Eh Saïd. Eh Saïd, ino ma mifametsa be agnaty tomobily ty? Ha. Ity ma raha nangengenganao tao, za hijanogno, za hijanogno mamanay ho anao tao igny. Ao za mivolagna baka anao. Za fa tsy be kabary aminao e, izy fa hitanao ki. Mbola ino koa raha tianao zavaiko. Eh viavy io, anao tsy megnamengnitra. Patron-nao, olo nampiasa anao tao, andeha ataonao vady. Ary anao Saïd, tsy megnamengnitra anao ampiasanao ataonao vady. Tsy megnitra amin'ny fiarahamonigna anao amin'izay kay vadinao an-tragno atakalonao ampiasanao. Anao very e. Matoa zegny nataoko misy antony. Misy raha mahatamagna za fô ato. Midokoa edy anao am raha mahatamagna anao. Aza mandehandeha tany misy za manomboko niany. Ampamba maiky baka izay. Arô, raha vintagnino eky nahazo za zegny iô? Ataoko akôry eky hitantigny raha aby ty eo mba andeha milamigna asana ato. Mpiasa jiaby nandeha, i Saïd igny, lôso nagnariky mpagnampy igny, lanjogno eky za zegny mandiniky raha zegny iô eh! Fihozatgnanà fô natonga izy ty key! Nefa atao akory tsy ho saro-piaro amin'ny rahan-tena. Chef Brada. Oui chef Nano. Euh, ekeky andry e, alohantsika fa Sao miala ao i zalahy andeha samborigny igny. Azo minga andeha samborintsika io. Andeha anambotry Stefano, ngia manomboky viavy be. Ny vontovonto saoran'ny viavy agny poponinga. Fa raha io minga io mipetraka, tsy dia azoko tsara be baka tany pitraninga io. Zegny zay koa ny nambambaran'ny patron ndraiky fa amin'ny quartier ary mbanimbany ary. Efa hitanao ndraiky? Hafa hitako fanambaran'ny patron fanambaran'ny patron Saïd za. Ah, ok, alohantsika. Ino ino ma fitaovana indesintsika chef? Ah, mitondra asa bâton fo fa iza lahy zatra miady viavy igny sao raha be fa tsika ndraiky faharoy bâton findesa. Hmm, sao mahay karate boka ataoriko amingahy. Aha. Tsy ingahy zay niboaka igny? Aiza zay? Igny. Hafa izy igny, izy igny, ingahy igny. Malakilaky ara-tsika e. Monsieur Stefano, mijanona! Ah! Polisy, aza mihola aby teo tsy. Aza mihetsika eo. Aza, aza mihola aby teo. Magnaraka zay anao, zao dia zao. Za managnino? Bon, ataovy aminazy menottes. Andre managnino koa be. Allo fa agny antsika mifagnazava. Azafady sefo, ino ma raha namboarina andre za? Za ma sambosamborin'ny fahatany fô. Tsy manam- Za ma tsy hain'andre za ma. Tsy manambotsambotra fahatany. Agny, agny antsika mifagnazava fa tsy eto magnano enquête. Au bureau. Azafady za za tsy afaka mandeha. Aha. Allo ataovy menottes ingahy. Marary tongotronà hitanao e. Allo. Ataovy menottes ingahy. Zay Marary. Alpha Satied zalahy Stefano igny. Stefano! Oui chef. Ya, ny antony nanamboaragna anao a, anao tia mamopoko viavy. Raha vadiko rô droit anabiko zegny. Efa ikoizany magnodidigny jiaby amin'ny fampoanao viavy io, tsy mandry olo matsagna sy hariva tratranao fô. Eh, tsy marigny. Olo tia ampiady olo fô zegny ake. Mbola hifamaritra koa anao. Za tsy namopopoka azy fa zegny tô raha ranao raha hely fô fô hainao boka viavy malemy igny karaha raha. Zay mihitsy baka. Efa hainao viavy fa ny ka malemy mbola ino koa ampoanao izy. Tsy mety, tsy keny lalàgna. Tsy mety tsy keny lalàgna. Azonao tsara zay? Ity ampodiana. Tsy hamompoko viavy eky za manompoko niany fa tsy keny lalàgna. Ampodiana zay. Malaky! Tsy hamompoko viavy viavy. Mafy mafy zalahy. Tsy hamompoko viavy viavy za. Malakilaky. Tsy hamompoko viavy za za. Ah zalahy, anao ma tsy mahay volagna mafy zalahy. Ataova mare! Tsy hamompoko viavy eky za fa tsy kely lalàgna. Avereno ndraiky. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna e. Aza mitomany ka anao zalahy. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna. Mafimafy. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna. Anao aby ka aza mitomany zalahy. Tsy hamompoko viavy fa tsy kely lalàgna. Lehilahy be ndraiky mamompoko viavy avy eo mivantagny koa agnaty zegny ao. Ie, diso za. Tsy hamompoko viavy mandrakizay. Ary agnanariko antsika jiaby lalahy zalahy aza mamompoko viavy e. Lava raha mahazo za ty ke farana am-ponja. Tsy ampoiziko za mbola hahita fahasambaragna magnano ty eh! Tsy nampoiziko feky fiaignana mbola hagnano ty. Asa Rotampiaro. Ireto avy ny namelona ny tantara, Rosina no Carole, Patricia no Anta, Migler no Saïdy, Isidore no Danio, Roberto no Bernard, Angelo Chef Nanou, Erwan Chef Brada ary John Sketman no Stefano. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, Sketman John.